Ao anatin'ny fiombonam-bavaka isika, koa asaiko am-pitiavana ianao mba hiaraka hanatanteraka izany. Vavaka isika tompoko. Rainay tsara indrindra izay any an-danitra ô, misaotra anao izahay. Mbola nomenao tombontsoa afaka miombom-bavaka ao anatin'izao fitondrana eo anatrehanao izao ireo atom-bavaky ny namanay. Mangataka manokana izay famelan-keloka tanteraka anananay fahazahoan'antoka fa mihaino izany vavaka izany ianao ary mamaly ihany koa. Ny namanay Angelita izay manana faniriana manokana ho an'ny ankohonany mba ho tonga amin'ny fanoloran-tena hatrany amin'ny rano batisa, ao anatin'izany ihany koa ny fahafahan'izany ankohonana izany miroso amin'ny fitandremana ny Sabata Masinao. Tompo malala ô, asa avy amin'ny Fananao Masina izany, koa angatahana mba hidiranao an-tsetra manokana izany tokantrano mpanomponao izany. Fa tononina ny vavaka ao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Amen.